Ary mirary ny fahasoavan'ny Tompo ho aminareo koa. Efa nisy fotoana tokony nandalovana taty aminareo fa tsy afaka moa fa dia izao izany ny fotoana omen'ny Tompo antsika ary dia isaorana Azy izany fandaniany feno fitiavana izany dia misaotra ny teny fiarahabana koa izay nataon'ny Ray aman-dreny mpitandrina. Vonto filazantsara ny ankohonako. Izany ry havana malala no nangatahanao ho resahana aminareo. Manatrika ny fieritreretana izany dia azoko tsara ny zavatra lehibe izay iainan'ny SJKM tanatin'ny efa-taona dia amin'ny hoe votoso filazantsara ny Nosy Madagasikara. Izay tiako ambara eto amin'izao fitarihan-teny ataoko izao fa tokony hahitsy tsara kely mandeha any amin'ny radio fahazavana izany amin'ny fiteny private hoe araka ny vinan'ny filoha SJKM na araka ny vinan'ny foibe SJKM izay diso tanteraka mihitsy. Izao no fandehan'ny rafitra ato anatin'ny SJKM ary havana. Rehefa vita ny fifidianana ny filoha SJKM, ny foto-dalana sy fitsipika dia milaza fa ny filoha SJKM tokoa no mamaritra ny fomba fijeriny izay itondrany ny asa anatin'ny efa-taona maha filoha SJKM azy. Dia marina tokoa fa izaho no nivavaka sy nieritreritra namolavola ary nitondra teo amin'ny mpiandraikitra foibe. Dia rehefa nidina teo amin'ny mpiandraikitra foibe izaho manao hoe ny vina fototra iainantsika tanatin'ny efa-taona dia hoe fototra filazantsara Nosy Madagasikara. Natao ny adihevitra rehetra teo anivon'izany fivorian'ny mpiandraikitra foibe izany dia neken'ny mpiandraikitra foibe ilay izy. Manomboka eo izany dia mijanona tsy ho vinan'ny filohan'ny fjkm intsony izy fa manjary vinan'ny fjkm. Ary tiako ny hanao an'izany fanitsiana izany, tsy vinan'ny foibe fjkm akory aza fa vinan'ny fjkm. Satria raha izingizinina loatra mantsy hoe vinan'ny filohan'ny fjkm dia lasa mifantoka any amin'ny olona ilay izy. Ka rehefa tiako hiania dia ataoko ilay vina. Rehefa tsy tiako hiania dia tsy ataoko ilay vina. Tsy zany vina ny fjkm ny hoe fitoto filazantsara nosy Madagascar. Mazava ve zany ry havana? Aleo aza zavatra mandeha tsy miverina mihitsy zany fa tsy mifamatotra amin'ny filohan'ny fjkm intsony izany vina izany fa mifamatotra amin'ny maha fjkm antsika manontolo. Ary raha zavatra izany moa ry havana dia tsy hoe akory hoe zavatra noforonina fa fivelomana tsotra fotsiny ihany ny teny faneva izay iainantsika tamin'ny efa-taona. Dia ilay teny faneva fantatsika tsara ao amin'ny Timoty faharoa toko voalohany andininy fahavalo tapany voalohany manao hoe, Koa aza menatra eo vavolombelon'ny Tompontsika. Dia avy amin'izany ihany no nakana izany fa tsy zavatra hafa akory. Tsy iny moa no lohahevitra horesahana izao fa rehefa miresaka isika amin'ny hoe foto filazantsara ny ankohonako dia ataoko fa notovozina avy any amin'izany hevitra lehibe ny amin'ny vina fototra izany ihany ny hoe vonjy filazantsara ny ankohonako fa tsy zavatra hafa akory. Inona ary no tian'Andriamanitra hampianarina antsika rehefa mieritreritra an'izany isika? Ataoko ry havana maro ny zavatra telo lehibe ireto izay tokony hotsarovantsika. Voalohany, raha ohatra ka vonjy filazantsara ny ankohonako dia midika izany manao hoe voavonjy avokoa izay mianakavy. Izay izany no dikany, voavonjy avokoa izay mianakavy. Mitondra Baiboly moa nareo ry havana? Akaty am-piangonana ve tsy hitondra Baiboly? Asan'ny Apostoly toko fahenina ambinifolo. Io rahateo ny andininy nalefanareo taty amiko. Asan'ny Apostoly toko fahenina ambinifolo. Andininy faha-31. Asan'ny Apostoly toko fahenina ambinifolo, ny andininy faha-31. Teny hain'ny maro amintsika tsianjery moa izany, fa tsara ihany ny mamaky azy. Asan'ny Apostoly toko fahenina ambinifolo andininy faha-31. Hitanao ve ry havana? Ndao ary izay mahita dia miaraka mamaky amiko amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Dia hoy izy ireo lahy, Minoa an'i Jesoa Tompo dia ho vonjena ianao sy ny ankohonanao. Ny dikan'izany dia izao manao hoe, raha ohatra ka vonton'ny filazantsara ilay ankohonana dia mino izy ary tonga amin'inona? Tonga amin'ny famonjena. Mino izy ary tonga amin'ny famonjena. Tena zavatra fotsy izany ry havana malala. Raha vonton'ny filazantsara ilay ankohonana anankiray dia tonga amin'ny finoana izy ary finoana mitondra ho amin'ny famonjena. Finoana mitondra amin'ny famonjena. Izao mantsy ny zavatra tokony hambarantsika, tsy ny olona rehetra mino akory ange no tonga amin'ny famonjena e! Dia hoe ahoana ary izany? Ie! Tsy izay rehetra mino akory no tonga amin'ny famonjena. Raha ohatra ka hiampita aho miaraka amin'ny asan'ny Apostoly, fa hiampita kely amin'ny any amin'ny tontolon'i Jakoba, dia inona moa no lazain'i Jakoba? Ny devoly koa mba mino ka dia mangovitra. Fa ny devoly ve voavonjy? Tsy voavonjy izy. Azonareo izany e? Mety mino izany ny olona fa tsy tonga amin'ny famonjena. Manana fahalalana an'i Jesoa Kristy izy an, manana fifandraisana koa aza ao amin'i Jesoa Kristy izy, kanefa tsy tonga amin'ny famonjena. Ary eo izany ny zavatra lehibe izay tokony eritreretina tsara ry havana. Fa sao dia mijanona ho fifandraisana fotsiny? Kanefa tsy mitondra sy tsy mahatratra ny famonjena akory. Io tsy maintsy eritreretina tsara. Raha ohatra ka mandray ohatra iray fotsiny aho, ny ohatra anisan'ny tena mampieritreritra lalina amin'izany izao dia ny ohatra ny amin'i Jodasy Iskariota. Jodasy Iskariota. Jodasy Iskariota mantsy nantsoin'i Jesoa Kristy ho mpianany dia nanaiky. Nantsoina ho apostoly dia nanaiky. Nofidiana ho biraon'ny fikambanan'ny Apostoly Roifolahy dia nanaiky satria mpitahiry vola. Satria tompokolahy Jodasy dia mpitahiry vola. Sady mpianatra izany no Apostoly no biraon'ny Roifololahy. Nekeny tsara daholo izany. Rehefa mamaky ny filazantsara tany Jaona toko fahenina andininy fahafitopolo anefa isika dia izao no lazain'i Jesoa, Moa tsy izaho va no nifidy anareo 12 lahy? Nefa ny anankiray aminareo aza dia devoly. Jesoa no niteny an'izany an! Za aza miteny an'izany vao toraka voatabia eto aho, diso ihany fa tsisy voatabia moa any aminareo. Fa Jesoa no tena antsoiko, ny iray aminareo aza devoly, Jodasy Iskariota no lazainy. Dia manontany tena ianao, nantsoina ho mpianatra nanaiky, nantsoina ho apostoly nanaiky, nantsoina ho birao mpifolà nanaiky, kanefa devoly. Ahoana ary izany? Za zany raha manao fandinihana an'izany tsotra raha vao maray, mety ho betsaka ny valiny, fa ny valiny anankiray anisan'ny tena mampieritreritra dia izao no hoe, Jodasy dia nanaiky ny fiantsoana azy fa tsy nanaiky ilay niantso azy. Nanaiky ny fiantsoana fa tsy nanaiky an'ilay niantso. Zavatra mety misy izany an! Raha izany no izy. Ekena daholo ny fiantsoana, ekeko ny fiantsoana ahy ho katekista, ekeko ny fiantsoana ho mpiandry, ekeko ny fiantsoana ho mpitandrina, ekeko ny fiantsoana ahy ho izao sy izao ao anatin'ny fiangonana, amin'ny fiaraha-miasa amin'i Jesoa. Fa tsy ekeko i Jesoa. Ny fifandraisana amin'i Jesoa Kristy tsy fifandraisana mitondra ny famonjena. Dia mitandrina tsara tsika ry havana malala fa raha betsaka tsika ny amin'ny hoe vonjy filazantsara na koa hoe voavonjy avokoa izay tena tratra. Izany hoe tokana amin'ny famonjena. Rehefa mamaky ny tantara ny Asan'ny Apostoly toko fahenina 12 isika, na dia ianao ary dia ny zavatra nitranga tamin'iny alina iny satria alina no nitranga io tantara io dia natao batisa izy mianakavy. Mba tiako hisarika ny sainareo ry havana malala fa ny hevitra fototra ny amin'ny batisa dia ny fanapahan-kevitra mazava hiala amin'ny ratsy ho amin'ny tsara. Ny faneken'ny batisa ataon'ny olon-dehibe ankehitriny, tazonintsika anatin'ito jerintsika io, dia mitarika tsara ny votoatin'ny batisa tany amin'ny taonjato faharoa any. Afaka mamaky an'izany nareo any amin'ireny boky malaza nantsoina hoe L'Eglise militante ireny. Fa ny zavatra lazainy izany rehefa atao ilay batisa, ny olona atao batisa dia milaza hoe izaho dia manomboka anio dia mandà ny asan'i Satana rehetra ka hiditra amin'ny fiainam-baovao amin'i Kristy. Ka ny batisa ry havana malala dia marika izany, fiverenana amin'ilay famonjena ka hanapahana taranana amin'ny fifandraisana amin'i Satana mba hidirana amin'ny fifandraisana vaovao amin'ny lehilahy anankiray avy any Nazareta maty sy nitsangana tamin'ny maty ho ahy, Jesoa Kristy no anarany. Ny finoana kristiana izany tsy fiandaniana amina foto-kevitra na dia manana teolojia aza isika. Ny finoana kristiana tsy fidirana ao anatina fikambanana anankiray na dia fikambanana aza ny fiangonana. Ny finoana kristiana dia fidirana amina fifandraisana velona amin'ny lehilahy anankiray antsoina hoe Jesoa Kristy avy any Nazareta maty sy nitsangana tamin'ny maty ho antsika. Izany no finoana mahavonjy. Ary eo izany no tsy maintsy eritreretina hoe raha voavonjy isika izany dia ny olona ao anatin'ilay ankohonana no tonga amin'izany fifandraisana velona amin'i Jesoa Kristy izany mba hahatonga antsika hoe vonjy ny filazantsara. Dia ahoana no mety ho endrika ahafahana miaina an'izany ve? Misy ohatra anankiray izay azo iaingana ato amin'ny Asan'ny Apostoly ihany. Vakio ny bokinareo, Asan'ny Apostoly toko fahafolo. Hiresaka aminareo zavatra faharoa amin'io hevi-dehibe voalohany io aho. Asan'ny Apostoly toko fahafolo. Ny tantara eto ry havana dia tantaran'i Kornelio. Kornelio dia tsy mbola kristiana akory tamin'izany fotoana izany, satria mbola taorianan'ny fiandohan'ity tantara eto amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo ity vao tonga izany Petera, izay vao nitory taminy ny filazantsara, izay vao nilatsaka tamin'ny Fanahy Masina, izay vao tonga kristiana izy. Kanefa ny fiainan'i Kornelio dia tena mitaky tsy hieritreritra lalina mihitsy isika kristiana izany. Jereo ange ny fiandohan'ny Asan'ny Apostoly toko fahafolo hoe ny andininy voalohany sy ny andininy faharoa. Ahoana vao sotroa ny lalan'ny Tompo? Ary nisy lehilahy anankiray tany Kaisaria, atao hoe Kornelio, kapiteny tamin'ny tompon'ny miaramila atao hoe Italiana. Ary mpivavaka tsara sady natahotra an'Andriamanitra izy mbamin'ny ankohonany rehetra, ka nanao fiantrana be tamin'ny olona sady nivavaka tamin'Andriamanitra mandrakariva. Izany ry havana malala, mbola tsy kristiana aho Kornelio an! Fa ny zavatra. mampieritreritra izany izao dia izao nanao hoe, Kornelio nahataona ny vady aman-janany mba hivavaka. Izany hoe raha lazaina amin'ny voambolana hafa, tao anatin'ny lova protestanta dia nanana ilay fiaraha-mivavaky ny mpianakavy izy ireo. Ary tonga any amin'izany lafiny pratika tsotra izany aho. Izany hoe raha ohatra ka voavonjy avokoa izay mianakavy hivelomanay izany famonjena izany dia tokony hoeritreretina lalina io fiaraha-mivavaky ny mpianakavy io. Tokony hoeritreretina lalina. Vao niverina avy any Alemaina io ary ny antony nandehanako tany moa dia satria nisy fanasana natao tamiko hoe andao hanatrika ny antsoina hoe Forum International R 500. Ilay R 500 moa izany dia hoe faha-500 taona ny Reformation. Izany izy io. Dia nieritreritra zavatra betsaka momba ny Reformation ny fivoriana izay natao tany. Fa ny zavatra anankiray izay nampahatsiahivy ny Reformateur antsika ry havana malala dia ny fahafahana miaina ny finoana kristiana ao anatin'ny tokantrano. Ka ny Baiboly izay voadika tamin'ny teny allemand azon'ny olombelona, azon'ny sarambabem-olona vakiana satria allemand courant no nandikana azy, dia nahafahan'ny mpianakavy mamaky Baiboly tao anatin'ny tokantrano. Ary tamin'izany no nahaterahany ny fiaraha-mivavaky ny mpianakavy, izay antsoina ao amin'izany vazaha hoe culte familial. Lova protestanta matanjaka be ry havana malala ny fisian'ny fiaraha-mivavaky ny mpianakavy. Ary tonga hatraty amintsika taty Madagasikara any an, ry ray aman-drenintsika rehetra sy nampitampina nalahika any amin'ny soratry ny gazety tranainy eto Madagasikara, eo anivon'ny fiangonana, mamaky anao gazety Fiainana, manao gazety Mpamafy, gazety Teny Soa, ireo manao gazety Mpamonjy Aina, dia hitanao taratra any izany fankamamiana ilay atao hoe fiaraha-mivavaka eo mpianakavy izany. Ary tsy maintsy miverina mieritreritra an'izany indray izany isika, hoe mbola manam-potoana hiaraha-mivavaka ve isika mianakavy ao an-trano sa tsia? Mbola manam-potoana hiaraha-mivavaka ve? Fa misy tokantrano tsy mivavaka afa-tsy hatreo ny sakafonay dia hatreo ihany no vavaka. Ah dia gaga mihitsy aho hoe tsisy vavaka afa-tsy hatreo ny sakafonay. Iny aza moa indraindray rehefa maika adino. Izay nareo moa tsisy manadino an'izany mihitsy fa dia mila saina hay adino. Ary indraindray mbola fanolanana indray koa. Fanolanana indray koa. Fa dia tena iny vavaka iny ihany no mba atao. Tsy manam-potoana ianao misakafo. Iarahana mivavaka. Nefa dia manam-potoana ianao misakafo. Miara-misakafo foana. Za moa dia nampianarina an'izany betsaka tamin'ny mbola nitondra fiangonana. Zao moa izany tsy afaka manao an'izany asa izany intsony aho. Dia miresaka amindreo nareo hoe ry havako mba miara-mivavaka ohatr'izany. Ah, lalina Pasitera, liana ho an'ny lalina. Ka nisy hoe izy, eny e, za dia miainga aminao fa tsy tsy dia tsy vita ilay izy. Inona hoa ny olana? Nareo nga tsy miara-misakafo rehefa any? Miara-misakafo zay ka! Ka inona hoa ny olana tsy anaovana an'ilay izy? Ka ny olana hozy izy, indraindray tsika rehefa miaraka misakafo ao an, dia mandeha ny télé. Hoy ny ankizy, alefaso mandeha io série io! Mandeha ilay documentaire, hay tena documentaire intéressant be mihitsy! Dia ilay raim-pianakaviana izany miteny, ndao isika mba hiara-mivavaka indray izany fa tsy tia mivavaka ny ankizy a! Aoka ny mbola mijery vaovao, aoka ny mbola mijery série, aoka ny mbola mijery documentaire. Dia ilay farany, ah za mantsy za hifoha maraina ampihinana, za mbola manana devoir atao, za manana exposé. Miala tsikelikely mbola tava film rehetra dia Jesoa Kristy mandefitra fa ho tele ny manjaka. Nareo moa tsisy manana zany any tokantranonareo any zay fa any antokantrano sasany na dia kristiana aza dia Jesoa hatrany no mandefitra fa ny tele no tokony teny farany. Tsy zany ny fiainan'ny tokantrano fa tokony fiainantsika. Mila miverina indray ny tokantrano kristiana tsirairay avy. Averina eto anivon'ity tokantrano ity Jesoa. Jesoa no tokony teny farany eto. Mahazo mandefitra daholo ny zavatra rehetra afa-tsy Jesoa ihany. Izany ry havana-malala ny fivelomana marina ny finoana. Fa nahoana nahoana ny fivelomana izany finoana izany an? Za zany an, tena te hiaraka amin'i Jesoa mihitsy an, hijery ny zava-misy marina. Inona moa ny zava-misy marina? Na toy inona na toy inona fampianarana an'izany ry havana-malala, tokony hampiomanina ihany tsika fa mety tsy ho tratra izany tanjona izany. Dia ny olona rehetra ao an-trano, ny ohatra hoe dimy aina izay izay dimy aina, na fito aina izay fito aina, na telo aina izay telo aina, dia samy tena tonga amin'izany faharesen'dahatra izany daholo. Tsy hita. Ary tsy tokony hahakivy izany, tsy tokony hahataitra ry havana. Jereo kely anie ny Baibolinareo e. Filazantsara araka an'i Jaona, toko fahafito. Jaona toko fahafito. Ary izay namaranako an'ity zavatra voalohany lehibe resahanao ity. Jaona toko fahafito. Dia ny andininy fahadimy. Jaona, Filazantsara araka an'i Jaona toko fahafito, andininy fahadimy. Izay mahita dia miaraka mamaky amiko amin'ny lalan'ny Tompo. Ahoana hoy izy? Fa na dia ny rahalahiny aza tsy mino azy. Manahirana ny mamaky an'izany ve? Kanefa izany izy. Jesoa izany amin'ny maha Jesoa azy dia nanana ireo olona ankohonana misy azy fa na dia ny rahalahiny aza tsy mino azy. Ao anatin'ny ankohonana misy azy izany mety ho za irery ny kristiana fa na ny rahalahiko aza tsy mino an'i Jesoa Kristy izay Tompo. Ao anatin'ny tokantrano misy anao dia mety ho ianao lehilahy no tena resy lahatra indrindra fa ramatoa vadinao aza dia miteny foana rehefa anaty ny tanana ianao fa za mivary. Zava-dehibe mitranga izany ary tsy tokony hahataitra antsika izany. Tsy tokony hahataitra antsika izany satria ambara ny filazantsara. Izay ny voalohany, voavonjy avokoa izay mianakavy ratsy atao. Fa io moa izany safidin'ny olona io an! Andriamanitra aza tsy manery. Tena safidy io ry Abramalala ary ny tohin'ny tantara moa dia milaza amintsika fa rehefa nalatsaka ny Fanahy Masina vao tonga tamin'ny finoana an'i Jesoa Kristy ireo rahalahiny tsy nino Azy tamin'izy mbola teo tamin'ny andron'ny nofony nanatrika azy ireo. Fa io dia safidy io ry havana ary tena safidy tena hajain'Andriamanitra mihitsy. Zava-dehibe ny fahatsiarovantsika an'izany safidy izany. Ao anatin'ny fiainan'ny ankohonana dia zava-dehibe ny fahaizantsika mifanaja ny amin'ny faharesen-dahatra ny amin'ny finoana sy ny fivavahana ry havana malala hatramin'ny fanoloran-tena, hatramin'ny fanoloran-tena. Fa tsy akory hoe kristiana resy lahatra amin'ny finoana ohatra hoe izaho izao pasitera dia ny zanako ireny manao hoe izaho ve pasitera dia ianao mbola tsy mahay foana hatramin'izao, midira ianao fa afa-baraka aho. Tsisy an'izany io. Tsisy an'izany io ry havana malala. Fa raha izany no ataontsika dia miainga amina fototra diso ilay fanoloran-tena mety hanoloran'ny olona hafa tena, na zanatsika io na vady io na mpiray tampo io dia diso daholo ny zavatra rehetra dia fihatsaram-belatsihy daholo fa tsisy fotoana marina tonga amin'ny fandroana. Ka tsy maintsy mieritreritra an'izany tsara isika. Misy mantsy ray aman-dreny manao an'izany, miverina amin'ny fampitiavana izany moa angamba izany, jereo ny zanak'i ihany ireny lasa, ndry ireny tsy ilaina, na elah irery, na ise irery. Dia lasa tokoa ilay zanany, tsy noho ny amin'i Jesoa fa noho ny amin'ny namany, na noho ny amin'i dada, noho ny amin'i neny. Vao miainga ny fanoloran-tena dia efa diso ny fototra. Mitandrina an'izany tsara isika ry havanao. Fa tsy hoe ka tiako voavonjy ny zanany, fa tsy voavonjy izy e! Eo anatrehanao izy mijery seho kristiana satria te hahita ny endrika kristiana eo aminy ianao, fa rehefa miala eo anatrehanao izy, soavaly tapa-kofehy. Izay eo no voalazany hoe, ah fa ny zanako ohatran'izao. Eo no voalazany hoe, nka! Ianao ihany no nanosika azy tao. Vao miainga izy dia efa disoinao ny fototry ny fanoloran-tena. Ny safidy ry havana tena sarotra lehibe mihitsy. Ka na na kendrentsika ary hoe voavonjy avokoa izay mianakavy. Ny safidy dia hajaina tahaka ny nanajan'i Jesoa ny safidy ny mpiray tampo taminy rehefa niara-niaina taminy. Mahatsiaro an'izany aho satria resaka kely ohatry ny ny soratra masina, ny Apokalypsy toko fahatelo andininy faharoapolo, izay ilazan'i Jesoa manao hoe ahoana hoy izy, Indro efa mitsangana eo am-baravarana ka mandondona. Jesoa ange mahalala fomba ka tsy mamaky ny varavarana fa mandondona e! Izy tsy miteny hoe za ny Tompo, vohaiko ity fa aleo tsara tsy vohaiko miditra ato. Tsia! Manaja ny safidintsika Jesoa. Zavatra lehibe ny atsiarovantsika izany fanajana ny safidy izany ry havana izay tokony hifanajantsika tsara koa. Tadidinareo ve izany tantara izany? Any Angletera misy katedraly anankiray lehibe. Tamin'ny fotoana nandalovana kely tany, notantaraina hoe izao ny tantara fa ny katedraly ao anatin'ny fiangonana anglikana moa satria Church of England izany anglikana dia misy an'ilay sarisary ireny ohatran'ireny any Porto ilay sary. Teo am-panaovana an'ilay sary, ilay artiste no tonga ny lehilahy anankiray. Dia jereny ilay sary, ka ny sary nataony dia Apokalypsy toko fahatelo andininy faharoapolo. Dia ndry, tsara rangahy ity sary ity, misaotra hoy ilay artiste. Jesoa mantontona eto am-baravarana ity izao, eny hoy ilay artiste. Ka raha izany hoy ilay rangahy manao hoe, diso aho io, diso kely aho. Taitra ilay rangahy, diso kely ahoana? Ity izao ilay varavarana donin'i Jesoa hoy izy. Eny tompoko ilay artiste, varavarana tsisy poignée. Varavarana tsisy poignée, mamoaka azy. Dia hoy ilay artiste, azafady tompoko, tsy izaho no diso fa ianao. Tena varavarana tena misy poignée fa avy ao anatiny ka tsy hita eto ivelany. Ary fantatrao moa izany raha manalala ny fierim-panahy toy izany? Izao mihitsy, Izaho no ao anatin'ilay trano, ianao no anatin'ilay trano, vohaiko io vao tafiditra Jeso, tsy vohaiko io tsy tafiditra Jeso. Raha tsy tafiditra ao amin'ny fiainako Jeso, izaho izany no tsy nahafantatro Azy, satria ao amiko ny lakile, ary tsy voatery damamo ianao ho tompon'ny lakile. ianao fa nomen'Andriamanitra anao izany safidy izany, izay safidy nomen'Andriamanitra hatrany amin'ny sahibe tany Adama sy Eva. Miresaka aminareo zavatra faharoa lehibe aho. Raha nambara koa manao hoe vonton'ny filazantsara ny ankohoka, zavatra lehibe faharoa izany izao, Kristianina tsara izay mianakavy. Kristianina tsara izay mianakavy. Ahoana moa izany? Kristianina tsara izay mianakavy. Izany hoe ilay famonjena noraisina teo, nambarako tamin'ny voalohany teo, dia hivelomana. Hanjary fiainana mihitsy. Kristianina tsara izay mianakavy. Izany mantsy izao ny zavatra tena mampieritreritra ny hoe tsy izany indraindray tena mandray ny famonjena no tena hita mihitsy, tena olona tena mahafinaritra, kanefa ohatran'ny tsy veloman'ny olona ilay famonjena. Tsy veloman'ny olona ilay famonjena izany Kristy. Any Eoropa izao misy zavatra mpamaky vaovao tena mampieritreritra, tena mampieritreritra lalina mihitsy. Nandeha tany Suisse izay dia izao lazain-dry zareo hoe aha, ampio antsika mandeha, tsy maninona hoe mbola afaka mandeha tsika na mifotra izany mihitsy, ahoana ho'a, aty izy tsisy mpanendaka. Dia nandeha tany Allemagne koa izay, dia zay fa maizimaizina izao ilay mbola nandeha, aza matahotra ianao hozy izy fa tsisy hanina mihitsy aty. Dia dia izao izany nanazavandry ireo amin'izy fa izany no lovan'ny kristianisma teto Eoropa. Ilay fiarahamonina efa tsy kristianina intsony fa ilay lova sy volon-tsaina kristiana tavela mihitsy. Dia ny olona izany tena izany mahazo mandeha milamina ianao n'aiza n'aiza alehanao mihitsy. Tsisy tsisy an'izany. Za koa ny vol ko amin'ny efatra maraina no miala tany aty. Aza matahotra ianao izy tsisy atahorana amin'izany. Fa na miala eto amin'ny firy aza ianao afaka mandeha milamina ianao fa tsy misy olona mihitsy hoe hanendaka anao ohatran'izany. Dia any izany izao ny fiarahamonina ankapobeny efa tsy kristianina intsony any Eropa fa ny lova kristianina tavela manamarika ny fiarahamonina. Fa eto amintsika indray ny fiangonana maniry ohatry ny anana, ny fiangonana mikinto hiteny lefatra firy aza sasa isan-karato feno foana nefa ny fiarahamonina lo. Dia tena miketriketrika mihitsy ny zanak'Adoma hoe Tompo malala inona ary ity? Hafa mampieritreritra mihitsy e! Tena mampieritreritra mihitsy. Dia ny zavatra fantako moa izany izao dia hoe tsika izany tena mivavaka raisintsika ny famonjena fa tsy ivelomantsika afa-tsy eo ambony dabilio ny fiangonana. Eo indrindra no iresahako an'ity zavatra faharoa lehibe ity, kristianina tsara izay mianakavy. Inona no dikan'izany? Ny dikan'izany dia izao, andao raisiko tsara indray ny olona ao anatin'ny ankohonana ary dada aloha. Dada izany dia mitovy amin'izay ambaran'i Josoa toko fahefatra amby roapolo andininy fahadimy ambin'ny folo. Josoa 24 15. Tsy mila mamaky Baiboly akory ianao dia fantarao ilay andian-teny izany. Ahoana hoy Josoa? Izaho sy ny ankohonako kosa dia hanompo an'i Jehovah izahay. Ka ilay dada izany dia tena mahatsiaro mihitsy hoe izaho no mitarika. Izaho izy an, jereo ilay teny, izaho an, dia manarakaraka ny inona? Ny ankohonako dia hanompo an'i Jehovah izahay. Ka ilay rangahy no mitarika ny ankohonany handeha hanompo an'Andriamanitra. Fa indraindray mantsy ny lehilahy dia ohatran'ny manaintaina mivavaka izany, za zao dia faly fa mahita lehilahy betsaka. Fa tsy za manakaiky fa ny zavatra mitranga, nandalo tany amin'ny fiangonana anankiray ity tonian'ny sampana lehilahy kristiana. Dia ilay fiangonana misy laharam-bady telo. Dia hoy izy, Ry havana malala, raha jereo tsika mianakavy eto izao ka akambana, ny laharan-dabilio anankiroa dia feno vehivavy ary ny iray ihany mba feno lehilahy. Ary jereo fa dia mbola izy satria izay ary miteraka teny ohatran'ny marina ihany ny lazainy. Fa ilay tohin'ny teniny tena tsy nanana-toro mihitsy ny fanambadiana. Dia manontany tena ary havana malala misy eto toerana eto hoe dia maty vady daholo ve ny vehivavy eto? Fa indraindray ny lehilahy ohatran'ny sarotra atao vehivavy izany e! Fa ny bokin'i Josoa dia mampiseho fa ny lehilahy no mitarika ny ankohonana. Fa tsy ny lehilahy indray akory mitambatambatra dia ilay ramatoa indray miteny hoe zao ve izy e, efa voasasa mibahana voapaso ny sofina vavaka mihitsy hono an! Dia ilay rangahy indray mitambatambatra ohatran'izany. Ny lehilahy tonga eto moa tsisy ataon'izany mihitsy an! Dia mazoto tsara daholo. Fa ny lehilahy no mitarika ivelomana ilay finoana. Ary na any an-trano aza dia tokony ny lehilahy tsara koa no mitarika an'izany fivelomana fony izany. Izaho dia nanana mpiara-miasa tao amin'ny foibe sekoly lahy, 16 taona angamba eto na amin'ny filohan'ny sekoly lahy dia tsy kely. Dia nanana tonia, izy ihany moa izany no tena mandehandeha fa izaho tsy dia mazoto mandehandeha loatra. Dia niverina avy nanao tournée dia nanao tatitra taminay. Lava izy ny zavatra nitranga sy natrehiko tany. Mba tantarao ary ataovy ny tatitra. Loza loza. Rehefa tonga ny hariva, napetraka tao anatin'ny fianakaviana kristiana dia sakafo hariva. Dia ohatran'ny fianakaviana kristiana tsara rehetra mivavaka vao hisakafo. Dia ilay raim-pianakaviana no niteny manao hoe, Ataovy ry fara mivavaka. Mantsy ilay zanabavy kely. Nefa izay izany efa fiainana ka. Ka ny ankizy tsy manondrana raha tsy ao am-bao. Niteny re ty zaza, Dada koa tsy mivavaka koa tsy zaho foana. Nareo moa mivavaka tsara daholo ny lehilahy ny ankizy. Tsy manana ny ohatran'izany zany. Raha azon'ilay rangahy natao ozy izy nisika tany Ambalatao. Nisy. Io zany ny soratra masina dia ohatran'ny lehilahy no mitarika fa tsy hoe izy natao hitarika eo, efa tena hoe zany no atao hatrany mahay miteny eky nefa rehefa hivavaka dia izy mitarika indray ny kely feo ny lohan'ny mpihaino matsatso ohatran'ny fary ka tsy mety izany. Zay ny ankaroa. Faharoa, zay ny amin'ny dada. Ny neny indray zany, dia neny zany dia mba manaraka an'izay voalaza ny ohabolana toko faha 33. Ohabolana toko faha 31 andininy fahafolo hatramin'ny andininy faha 21. Fantatsika tsara ny amin'ny vehivavy tsara io. Izay vehivavy tena mazoto mihitsy izany fa ny zavatra tena mampieritreritra amin'io dia fikarakarana tsara ny ankohonana manontolo ary ilay fehinteny ambara amin'ny bokin'ny Ohabolana. Vakio kely ny Baibolinareo raha manana. Ohabolana toko faha 31. Toko faha 31. Dia ny andininy farany. Rehefa nitantara an'ireo asa sy toetra tsara nananan'ilay vehivavy izy, dia ny andininy faha-30 dia nampahatsiaro fahamarinana anankiray lehibe. Fahamarinana anankiray lehibe. Ahoana voasoratra eo ny anaran'ny Tompo? Fitaka ny fahatsaram-bika ary zava-poana ny fahatsaran-tarehy, fa ny vehivavy matahotra an'i Jehovah ihany. Izany hoe ny fehin-tenin'ilay olon-kendry, izao dia hoe tsara daholo manana vehivavy mavitrika e, tena mahay mikarakara mihitsy e, mahay mitady e, mahay mamelona tsara ny ankohonany e, tena mahafinaritra e, mahay manaja ny vadiny e, tena zavatra tsara mihitsy. Fa ny fahateneran'Andriamanitra ao amin'ilay vehivavy no zava-dehibe indrindra. Izany izany no ambara eo amin'ny tenim-pihavanana. Dia novelona araka izany tokoa ilay renim-pianakaviana ao anatin'ilay tokantrano. Ary ataoko mpihavanana fa fampahatsiahivana lehibe tokony ho atao tsara izany satria na tiantsika na tsy tiantsika ny reny, ilay vehivavy amin'ny maha reny azy dia manana fifandraisana manokana amin'ny zanany manokana izay izy ihany no afaka hanana izany. Ilay vehivavy no nitondra an'ilay zanany volana tao an-kibony tao ary dia rehefa mivoaka avy tao ilay zaza mbola ilay vehivavy ihany no mampinono azy eo mandritry ny firy taona, ny sasany roa taona, ny sasany be ronono fito taona mbola ronono ihany. Fa ny fifandraisan'ilay reny sy ilay zanaka dia ilay zaza efa tsy te hiala mihitsy dia asiana sakay mihitsy aza ny nono sasany dia izany fifanolorana izany dia dia eo manakaiky rehefa andeha hianatra ilay zaza dia mbola ilay reny ihany matetika no tena nanatitra azy eo ary rehefa miverina avy mianatra izy dia mahavariana mihitsy ny fihetsik'ilay zaza tsy manontany hoe aiza dada aiza mama aiza neny tena mahagaga indraindray na ny lehilahy aza Onga mama fa dia gaga eny tsy mba misy manontany izy dada. Izany izany anjara toerana manokana tazomin'ny reny izany dia mibaiko ny hoe raha ny reny no tena mandeha amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra dia misy hain'ny fahatahorana an'Andriamanitra mikoriana ao anatin'ilay zanaka ao. Ary tsy maintsy eritreretin'ny reny izany. Fahatelo, izay ny an'i dada, izay ny an'i neny, izay ny an'ny zanaka. Ny zanaka moa dia. Manahaka tsara izay ambaran'ny Eksodosy toko faharoapolo andininy faharoambinifolo. Mandray ny texte classique fotsiny aho noho ny amin'ny fotoana. Eksodosy 20. Fantatsika araka izany ny tenin'ny didy folo manao hoe, Manajà ny rainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao eo amin'ny tany izay omen'i Jehovah Andriamanitrao anao. Ka ny zanaka kristiana dia zanaka mihitsy miaina izany fahaizana manaja ny ray aman-dreny izany. Tsy tena mora mandrakariva akoatra ho an'ny zanaka. Indrindra ao anatin'ny fihazakazahana samihafa rehetra io. Ny ray aman-dreny efa tsy manana fotoana firy ho an'ilay zanany dia manjary misy elanelana ho azy eo amin'ilay zanany. Kanefa ny taona fotsiny koa dia miteraka ny fifandonan'ny taranaka mifandimby. Ary io fifandonan'ny taranaka mifandimby io tsy azontsika ialana satria tsy misy mihitsy zanaka sy ray aman-dreny mitovy fotoana. Tsy maintsy mifandona izany ny taranaka mifandimby satria tontolo samihafa ny iainana. Za zao fony aho mbola tanora ohatran'ny zanako zao tsy nanana zay na téléphone aza na télévision aza tsy nisy tao an-trano tamin'izany fotoana izany. Zao nefa ny zanako, ny zafikeliko voady dia efa nindianina ny telo iny pitiriko. Zay misy tontolo anankiroa samy hafa tanteraka izany ary ara-dalàna ny fifantonana raha ohatra ka mitranga. Fa zao koa nefa ny ray aman-dreny tsy seritry ny asa sy ny fivavahana fa efa tsy tsy mihevitra an'ilay zanany loatra. Dia ilay zanaka amin'izay fotoana izay manjary mihataka amin'ny ray aman-dreny. Ary raha vao misy izay fiharitahana sy elanelana izay dia ny fahaizana manaja ve ho azo koa eo amin'ilay ankizy sy ny zanany. Zao anefa, mitodika aminareo zanaka Egypte ireto aho, na ahoana na ahoana, ny tenin'Andriamanitra dia marina mandrakariva, manajà ny rainao sy ny reninao. Mety ho tsy mahay kokoa noho ianao izy, kanefa tsy maintsy hajainao ny tenin'Andriamanitra. Za mantsy ny zavatra mitranga, misy ray aman-dreny zany tsy mahay mihitsy na mikitika an'ilay telephone aza, dia avy iny tsy mba mivaky kely ity fa ahoana ny amin'ity? Eo indray dia tsy hain'i Neny. Dia ohatrany dia efa nisy fa be mankaiza ity zany ilay reny amin'izay fotoana izay. Dia manampy kely fa ahoana moa zany le any ohatran'izao e? Dia ilay dada koa dia ilay tena azy iny nampianatra an'izay. Eny hoa, tsy mahay noho ianao izy fa tsy maintsy hajainao. Anao raha voaizina tsy ambara tanora tsara raha vao mahay. Fa tsy afaka mandika an'izany tsy dia. Ny fiainana kristianina dia fankatoavana ny tenin'Andriamanitra ary miaina anatin'izany fanajana izany. Miaina anatin'izany fanajana izany tsara mihitsy. Ka tsy ny zavatra rehetra entin'ny fiarahamonina akory no iainana ao anatin'ny tokantrano kristiana, tsy ambaran'ny Tenin'Andriamanitra no iainana ao anatin'izany tokantrano kristiana izany. Tsy ampy ny fotoana iresahako ny zavatra rehetra tonga izany fa hiampita fotsiny aho. Misy zavatra anankiray izay ampahatsiahin'ny Soratra Masina antsika raha vao manaraka, rehefa miresaka ny amin'ny ankohonantsika, ao amin'ny Efesiana toko fahenina, dia ny amin'ny mpanampy ao an-trano. Efesiana toko fahenina, andininy fahadimy hatreo amin'ny andininy fahasivy. Efesiana toko fahenina, andininy fahadimy hatramin'ny andininy fahasivy. Ny zavatra ambaran'i Paoly eo ry havana dia izao manao hoe, mitodika any amin'ny mpanampy izy aloha, nareo ilay mpanampy ireo dia izao izy an, ny asa ataonareo ataovy an ho tonga an'Andriamanitra, ataovy amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra. Dia ny mpanampy sasany dia hanampy ilay nitsoka azy, nefa izy indray no mandroaka ny ao an-trano dia mamoaka azy any ivelany. Ka tsy mety izany, tsy mety izany. Fa ny mpanampy kristiana dia hiaina amin'ny fahamarinana tsara izany. Voatran'izany koa anefa ilay mpampiasa. Izany no ambaran'i Paoly eo. Nareo mpampiasa dia mba hendry tsara izay tokony hitondrana azy amin'ny fahatahorana an'Andriamanitra io olona io. Fa indraindray tsika kristiana dia mandeha mivavaka tsara loatra isika isak'alahady, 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 fa ny mpanampy antsika tsy mitavelona mihitsy mandavan-taona fa asa tsika mahandro vary any an-trano fotsiny. Tsy izany ny fiainan'ny kristiana. Dia rehefa tonga avy miangona tsika dia manao ahoana akia, voalavo ny trano, masaka ny vary! Izay fotsiny no tosika. Tsika izany tsy mitady afa-tsy ny varintsika masaka. Fa mifanary io io ahoana? Izay fanontaniana tsy ataon'ny mpampiasa kristiana betsaka mihitsy. Paoly aho mamerina amin'ny laoniny mandray ao anatin'ny tokantrano kristiana anankiray. Raha vonto ny filazantsara na izany ny mpanampy antsika koa dia tokony hanana anjara toerana amin'ny maha olona nofidin'i Kristy tamin'ny lalana teo amin'ny hazo fijaliana azy. Fa izay no naresaka momba ny ankohonana hoe dada, neny, zanaka, mpanampy. Fa ny soratra masina rehefa miresaka hoe mpianakavy dia miresaka ihany koa ny amin'ny lehilahy amin'ny maha vady azy. Eo izany an, sy ny vehivavy amin'ny maha vady azy. Miverina any amin'ny texte fototra soratan'i Paoly hoe Efesiana toko fahadimy, miresaka momba ny vehivavy vady ary. Efesiana toko fahadimy, andininy faharoa amby roapolo, 22 ka hatramin'ny 24. Io moa ilay teny malaza aminareo vehivavy manekena. Tena manahirana ny vehivavy ny mazava fa maneke ho aho. Zay ihany no ambaran-teniko maneke. Raha afaka tena Andriamanitra ry havana. Tamin'ny forum international nampianay, mbola samy hafa moa izany zay no nantsoina nanao ilay conférence tao. Misy vitsivitsy zay avy aty Afrika, misy avy any Pasifika, misy avy any Amerika Latina, misy tao Suisse tany. Teo moa izany no nifarimbona tamin'izany fivoriana izany. Fa misy izany ramatoa mpitantana teo namita ny doctorat ary foto-kevitra nambarany dia ny anjara toeran'ny vehivavy ao anatin'ny fiarahamonina tao amin'ilay firenena misy azy. Ary isaky ny miteny izy dia zatra lazainy izao foana manao hoe tsy rariny ny fitondrana ny vehivavy, tsy rariny ny fitondrana ny vehivavy, tsy rariny ny fitondrana ny vehivavy. Dia tantaraina eo ny zavatra samihafa izay tsy tena mahavaliana antsika tanteraka akory na eto Madagasikara aza, satria eto Madagasikara ve misy an'izany hatramin'izao tsika miteny izao e? Misy mihitsy fiarahamonina eto Madagasikara izay rehefa tonga ny fotoana fisakafoana dia mipetraka soamatsara rangahy, aroso tsara eo aminy ny sakafo, dia mihinana soamatsara rangahy mandra-pahavokony, mandra-pahavokony. Efa karemy io. Ka. raha laniny avokoa ny sakafo rehetra dia mahandro vaovao ilay ramatoa ary raha ohatra ka misy ambiny ao dia ilay sisa miaraka aminy no an'ilay ramatoa. Zavatra misy eto Madagasikara zao. Amin'izao fotoana izao. Dia mitantara izy fa tsy zavatra tsy rariny mihitsy. Fa izao anefa ny soratra masina dia mazava nareo vehivavy maneke ho ahy ny vadinareo. Ka ny fanekena dia ampiharin'i Paoly ny hoe tahaka ny aneken'ny fiangonana an'i Kristy. Zavatra nekena, izany hoe ny votoatin'ilay fanekena dia miorina ao amin'i Kristy ihany. Ao anatin'ny firaisan'ilay vehivavy amin'i Kristy, ao anatin'ny finoana marina an'i Kristy no anovozany hery sy fahendrena hanekeny koa ny vadiny. Miala tsy voaresaka an'io daholo anefa za rehetra a, anaovako fotsiny izany izao. Dia resaka farany ny an'ny lehilahy vady. Ny lehilahy vady indray. Ny lehilahy vady dia ny Efesiana toko fahadimy ihany no resahan'i Paoly azy, ny andininy fahadimy amby roapolo hatramin'ny andininy faharoa amby telopolo. Hatramin'ny 32. Dia io moa izany isan'ilay teny malaza manao hoe, ianareo lehilahy tiava ny vadinareo. Ianareo lehilahy tiava ny vadinareo. Za izany dia tsy afeniko anareo ry havana malala, tena nanontany tena mihitsy hoe inona marina ary ity? Maninona ary Paoly no niteny an'izany? Nareo lehilahy tiava ny vadinareo. Tao anatin'ny tantaran'ny fiarahamonina mantsy ry havana malala, manomboka hatrany amin'ny Genesisy izany dia lehilahy foana no teo taloha vao nisy ny Eva. Ary ohatran'izany foana ny tozotran'ny lalam-pitiavana. Ny lehilahy foana no miteny, eny, tiako ianao. Ny lehilahy no manao an'ilay fanambaram-pitiavana, famoram-pitiavana. Dia maninona ao anatin'ny tokantrano dia faly hoe, eny nareo lehilahy mpihavana nareo. Nefa izy ihany no mipetsopesotra voalohany hoe tiako ianao. Dia asa nareo rehefa mba mieritreritra an'izany, maninona tokoa ary ity no manao an'izany dia resaka e. Maninona an'izany izy? Ataoko fa valiny anankiray an, anankiray hoa an. Satria tsy tsy azo resahana daholo izany fa hoe mijery tsara famantarana io aho koa dia valiny anankiray angamba. Ny fanazavan'ny mpandinika ny amin'ny hoe ny lehilahy araka ny namoronan'Andriamanitra azy dia olona mpihaza, mpihaza, olona tao anatin'ny fiarahamonina izany hatrany amin'ny voalohany mihitsy ny lehilahy mpihaza, mitady ny sakafo ho an'ny vady aman-janaka, ho an'ny fiarahamonina mpihaza. Ka io toetra mpihaza ny lehilahy io hoy ilay mpandinika anankiray dia hita koa eo amin'ny Tontolon'ny fitiavana. Dia raha mbola tsy manambady izy dia miala tsiny an, mihaza vehivavy. Izy. Ka ohatry ny zavatra anankiray mihaza zavatra anankiray, tadiavo ny fomba rehetra ahazoana an'ilay hazany. Ny sasany manangolongoly, itondrany raozy, itondrany chocolat, ny sasany tsitsiny eny amin'ny arabe. Be dia be na ny sasany sms no alefa, sy ny sisa sy ny sisa. Ataony izay ahazoana azy. Ataony izay ahazoana azy. Dia rehefa azony tokoa ilay vehivavy dia afa-po ilay toetra maha-mpihaza azy amin'ny fotoana voafetra. Saingy izao, rehefa tena azony tokoa ilay hajany dia mifarana ilay fientanana anatiny fa te hihaza vaovao indray izy. Izay. Ary teo amin'ny tantaran'ny fiaraha-monina eran-tany, ny lehilahy no tena mpampirafy. Ny lehilahy no tena mpampirafy. Ary izany zavatra izany no mahatonga an'i Paoly hiteny hoe, Nareo lehilahy, tiava ny vadinareo. Aza manaraka an'io finoana ny biby ao anatinao mpihaza io, fa olona ianao, mpanaiky ho zanak'Andriamanitra ianao, raha kristiana. Fa tsy hoe hazainao ny vadinao dia azoko dia rehefa tsara ao an-trano aho dia mitady olombelona indray ianao. Dia tonga amin'ny tononkalo ataon'ny mpianatra teny Ankatso, fony avy nanomboka nampianatra teny manao hoe, Ny vadiko vadiko ihany fa ny sipako vadiko koa. Io ny vadiko ivelan'ny trano, io ny vadiko ilay faharoa. Literatiora mantsy no nampianariko teo. Tsy izany ny fiainana kristiana e. Ny fiainana kristiana dia teny izany, nareo lehilahy tiavo ny vadinareo. Tahaka ny itiavan'i Kristy ny fiangonana. Kristy iray sy fiangonana iray. Io vadinao io ampy io fa tsy hoe ampio akory. Izany mantsy ny zavatra iainan'ny fiarahamonina ankehitriny e! Izany ny iainan'ny fiarahamonina, na kristiana aza. Vao avy any Fianarantsoa ary nanatrika ny fivoriambe ny soratam-panta. Napetraka tao amin'ny hotely anankiray aho. Dia teo an-dalantsara an'ilay hotely, nifanena tamiko izay minisitra ao amin'ny governemanta ankehitriny. Efa mifanena indray mandeha teny Iavoloha izay nifampiarahaba fotsiny. Za hozy izy misaotra anareo Andry Président fanoherana be resaka ankehitriny. Fa zavatra mampalahelo hozy izy izao no. Za zao no izy. Za milaza aminao. Minisitra no niteny an'izany tamiko an! Za tsy mahalala an'izany fiainan-dry zareo ao any Libya zany. Fa dia gaga ianao, hay ve izany no ataon'ny olona e! Rehefa ananana toerana, ananana fahefana, ananana vola, ananana voninahitra dia ampiana ny vady. Tsy izany ny fiainana kristiana. Tsy izany ny fiainana kristiana. Ary tsy maintsy mitandrina an'izany tsara isika ry havana malala. Tsy ny zavatra rehetra ihazakazan'ny fiarahamonina izao no hihazakazantsika anatin'ny kristiana. Hoe tsy mpihinana mandositra sy ny sisa. Nareo lehilahy mpiady amin'ny vadinareo. Ampio fa tsy hoe ampio. Io vady io ampio. Tena miaina izany tsara isika. Miaina izany tsara. Rano ambara ny tenin'Andriamanitra. Raha mijery ny famantaranora aho ry havana malala dia tapitra ny fotoana tokony hitenenako. Dia hijanona aho fa hajanoko ihany ny tapany fahatelo sy voaresahako aminareo nony amin'ny fotoana. Fa dia misaotra ny Tompo afaka nizara an'izany taminareo. Ka nambaran'ny Pasitera tamiko mantsy fa mbola hisy fotoana vaovao fanontaniana dia. Omena omena fotoana ianao Président tohizo. Ay, misaotra tompoko. Ho faranako ary, faranako ny zavatra lehibe fahatelo. Ny zavatra lehibe fahatelo ary manaraka dia izao, ny voalohany tsara taminareo dia ny hoe voavonjy avokoa izay mianakavy. Ny faharoa dia kristiana tsara izay mianakavy. Ary ny fahatelo dia izao, tapahin'i Jesoa ny fiainana mianakavy. Tapahin'i Jesoa ny fiainana mianakavy. Ao anatin'ny fiainan'ny fianakaviana mantsy ry havana dia misy lafin-javatra betsaka. Andraisana toerana roa fotsiny, roa amina telo aho hieritreretantsika azy. Ohatra, raha kristiana marina isika ka vonton'ny filazantsara ny ankohonana dia tsy maintsy ho tapahin'i Jesoa ny lafiny vola. Lafiny vola. Ao anatin'ny ankohonana. Lafiny vola. Avadeo kely ve ny Baibolinareo ry havako? Matio toko fahaenina. Matio toko fahaenina. Teny malaza nambaran'i Jesoa izany. Matio toko fahaenina. Ny andininy faha-24. Matio toko fahenina andininy faha-24. Hitanao ve ry havako? Ndao ary, izay mahita dia mba miaraka mamaky amiko indray amin'ny lalan'i Jesoa manao hoe, Tsy misy olona mahay manompo tompo roa, fa ny anankiray havalany ary ny anankiray tiany, na ny anankiray ombany ary ny anankiray ho hamavoiny. Tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamôna ianareo. Dia jereo fa misy marika kely hoe Ray eo amin'ilay mamôna, raha mitovy ny Baibolintsika. Dia ery ambany ery misy dikany hoe mamôna mila harena. Ny harena izany ry havana malala rehefa tompoina dia manjary sampy. Ary Jesoa tenany no nilaza hoe tsy mahay manompo an'Andriamanitra sy mamôna ianareo. Ny dikan'izany ao anatin'ny ankohonana kristiana dia tsy maintsy atolotra ho tapahin'i Jesoa io lafiny vola ao anatin'ny ankohonana kristiana io. Tsy maintsy atolotra an'izany. Dia amin'ny endrika ahoana moa? Ataoko hoe mba hiresaka kely lafiny iray nareo momba io izany ohatra. Tao anatin'ireny krizy mampipotraka be niainantsika teto amin'ny firenena ireny, manodidina ny 2009 moa izany izao, dia nisy gazety nivoaka. Dia nanaovako kely mikeza mihitsy moa izay gazety izay, inona ity zavatra ity? Izao ny tantaran'ily gazety. Rava ny orinasa sy ny anona samihafa dia voaroaka tamin'ny asa ilay rangahy. Ilay ramatoa koa niala tamin'ny asany. Tsisy miasa izany izy mivady. Dia miresaka izy mivady manao hoe mba hisian'ny fidiram-bola dia andao ianao ramatoa mitsangantsangana eny Antaninarenina ka izaho rangahy garde de corps. Zavatra voasoratra amin'ny gazety mivoaka teto Antananarivo. Ary eo indrindra no miditra ny fanambarana ny tenin'Andriamanitra. Tena mila vola ny tokantrano. Fa fitadiavam-bola tapahin'i Jesoa Kristy no tsy maintsy iainana izany tokantrano izany. Fa raha tsy izany izy dia manjary mamôna, manjary sampy ilay vola ka maka ny toeran'i Jesoa fa tsy Jesoa intsony no mibaiko ny tokantrano. Dia toy izany koa raha miresaka ny resaka vola ihany ohatra, vao miverina avy any Fianarantsoa aho mantsy aho izao, tany moa izany dia tena resahana tena mihitsy, tena lalina mihitsy fa dia vitsy dia vitsy ny fiangonana misy sampana vovokomanga amin'iny faritry Fianarantsoa iny. Fa aleo hoe, dia hoy izy ireo tamiko hoe, ianao indray ve prezida no ampahafantarina fa aty ange ny lazan'ny Betsileo e! Izay efa lazain'ny olona mihitsy hoe loza ny Betsileo. Fa mila mieritreritra an'izany tsika satria ny toerana fivarotan-toaka no anisan'ny toerana mandeha betsaka eto Madagasikara. Dia misy kristiana izao, mpanaiky fanasan'ny Tompo izao, tompon'andraikitra anatin'ny fiangonana izao dia mpivaro-toaka. Mpivaro-toaka. Izay tany Antananarivo Atsimo nisy anay, teo aloha izany, tonga tao amin'ny Synodam-paritany dia nanontany Président Sultan, hono hoa rangahy, tsika ve manana fitsipika ny amin'ny fifidianana sa tsy manana? Tsy manana izay isika fa afaka manao isika raha toa tena afaka isika manao fifidianana ho an'ny Synodam-paritany. Dia nidina teo amin'ny faran'ny tany mbola kely aty hevitra aloha dia fa anisan'ny zavatra mba nampidina tao anatin'ilay izy, fifidianana diakona izany no sady toy izao manao hoe ny olona fidiny ho diakona dia olona tsy mpivaro-toaka. Zava-bory ny olona sasany. Zava-bory ny olona sasany. Satria any fiangonana sasany ny olona mpamatsy vola ny asan'ny fiangonana dia ny mpivaro-toaka. Za kosa aloha dia miteny manao hoe zao aloha izy an, zao no izy. Mila lojika amin'ny tenany i Ezekiel. Nanangana sampana vokovoko manga isika. Ka na isika manangana tsara ny sampana vokovoko manga, ilazana amin'ny olona fa tempolin'Andriamanitra ny tenan'ny olona, ka tsy tokony hivahalavo amin'izany toko izany izy. Raha tazonina izay, dia tsy maintsy hiaraka aminy koa ny hoe ny olona tompon'andraikitra ao anatin'ny fiangonana tsy mpivaro-toaka. Fa ny vokovoko manga tsangana nefa mpivaro-toaka no isaina miasa ao amin'ny fiangonana. Tsy lojika amin'ny tenany izy tsy ekeny manafondra izany izy. Sahirana ihany ny olona sasany. Nareo no tsisy sahirana amin'izany ry tady fotsy. Fa tena sahirana mihitsy angaha e. Ah, ahoana izany mba hosoka ve izany ry ingahy? Ahoana no tena raharaha ty? Ie, tena raharaha tokoa ka. Tena raharaha mihitsy. Hoe ahoana tokoa moa izany ilay fianarana? Kanefa ry havana malala, rehefa mamaky tsara ny soratra masina isika dia tsy maintsy manaiky mihitsy ny amin'ny hoe ny vola ve sa Jesoa no tombanà ao an-tokantrano? Marina fa mampidi-bola ny toaka fa ny fatiantoka ny olona rehetra, ny fampiteny ny tokantrano rehetra avy amin'ny olona mpidoro teo aminareo. Rehefa neritreretina, tsy hitarika moa izany na dia fotoana manga aza androany. Fa zava-tena tsy neritreretina dia ahoana marina ny anjara toeran'ny vola? Tena tapahin'i Jesoa ve ny vola sa mamôna ao anatin'ny tokantrano izy aza? Dia eo amin'ny lafiny fitantanana ny vola koa izany an! Mitantana izany tsara ny tokantrano. Ohatra, raha ohatra hoe manaiky an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ny olona anankiray, dia Jesoa Kristy izany no Tompony. Nareo moa soratam-pahatany ary vao-bavatra tamin'ny fivoriambe anareo aho dia efa nisy an'Andriamanitra fa tsy mampaninona ahy mamerina kely an'izany. Zao no izy, rehefa manaiky an'i Jesoa Kristy ho Tompo sy Mpamonjy ahy dia an'i Jesoa ny tenako ary an'i Jesoa daholo izay ananako. Zay no izy. Zay no izy. Fa ianao tsy appliquer-na hoe Jesoa atolotra anao ny tenako manontolo afa-tsy ny paosiko. Tsy afaka manao an'izany ianao fa an'i Jesoa manontolo mbamin'izay ananan'ny paosy rehetra. Zao no dikany, zao no dikany. Manomboka amin'ny fotoana anekenao marina an'i Jesoa Kristy ho Tomponao, ny tenanao na ny tompon'ny tokantranonao, isaky ny hamoaka vola avy ao am-paosy ianao izany dia tsy maintsy miera amin'iza? Miera amin'i Jesoa. Dia miera amin'i Jesoa, avoaka avy eo ny volanao vidianana godoloka. Na hoe avoaka avy eo ny volanao vidianana whisky. Ataovy tsara ny fahalalana an'i Jesoa e! Toy hoe hay Jesoa d'accord. Ataovy aloha e! Ataovy rehefa d'accord izy tokony ho olona. Rehefa izy no d'accord amin'izany dia aveleno mafy io vola io. Fa indraindray zavatra efa fantatrao mazava izao fa tsy eken'i Jesoa mihitsy mbola avoaka aminao ihany ilay vola. Aza hoe tsy tapahan'i Jesoa ilay vola ao anatin'ilay tokantrano fa mbola ilay tena ilay ihany manao izay tiany hatao ao amin'ny fampiasana ny vola. Tsy izany ny fiainana kristiana fa. Rehefa miresaka toaka sigara moa aza aho dia ohatran'ny lehilahy ihany no tena voavelively amin'izany fa mitodika aminareo reny sy anabavy malala zanaka vavy koa. Mieritrereta ihany ry havana malala fa indraindray ve vanadinana? Any amin'ny tokantranon'ny olona sasany ny armoire efa feno kiraro, ao ambany farafara misy kiraro, misy vata anankiray misy kiraro, mandeha mankeny an-tsena dia re jorobo be anaty vata. Za aloha mba manontany tena mihitsy hoe io vehivavy io zao raha kristiana ve efa niera tamin'i Jesosy ve Jesosy e ny volanao ve hividianana kiraro na dia vao tamin'ny krismasy aza nampiasaindray mandeha monja ilay kiraro tao fa misy tonga saina koa ve volan'i Jesosy ange ity e volan'i Jesosy ity tananako ity fa tsy volako dia ohatran'izany koa tonga aty amin'ny fiangonana tsy ohatran'izany koa ny fanaovantsika ny rafitra ohatra rehefa mamaky ny Korintiana faharoa Ny toko fahavalo 18. Hoy tamin'ny toko faha 18. Ny zavatra izay ambaran'i Paoly izao dia hoe araka izay ananana no ankasitrahana fa tsy araka izay tsy ananana. Izay no ambaran'i Paoly e! Araka izay ananana no ankasitrahana fa tsy araka izay tsy ananana. Rehefa mitohy an'izany dia mila ery ny endriky ny rehetra ndry mety kosa ry atao pasitera. Tsy sakan'eriteny mihitsy fa araka izay ananana no ankasitrahana. Eny hoa! Za mampanan-tena anareo fa za koa no toa tsara fanahy aminareo. Saingy izao hoa! Diniho tsara izay ataonao araka izay anananao tokoa. Izao ny zavatra mitranga nareo a! Fony ianao mbola zazakely mety ho ana goûter ary azato ny rakitra ataonao. Azato ny rakitra nomen'i dada dia nataonao ny rakitra rehetra. Nianatra teny Ankatso ianao nahazo vatsim-pianarana, PMO amin'ny teny, voie Pierre moa no ilazana azy teny Ankatso, dia ny rakitra ataonao azato. Nivoaka ianao niasa, mbola mpizatra asa, rakitra ataonao azato. Miakatra ianao miasa anao lasa chef de service tahaka ataonao mariage. Satria misy olo zany ao anatin'ny disque dur nao efa tena voasoratra mihitsy hoe raha égale mariage zany. Fa mila formater zany. Ny mijery avy eny ambony pulpitra dia mifona aminareo aho fa izay mpitandrina moa ny olona tsara toerana indrindra. Dia lasa maso mijery dia eo le rangahy dia eo izy le zanany kely zanany kely io dia mandokotra rangahy le zanany kely ary azato dia le mpamoaka azy io ary mitraka iza zao manome goûter an'i dadany io. Azonareo ve zany? Rehefa mamaky ny soratra masina anefa izato toetra io, araka izay anarany no ankasitrahana. Raha fony avy any an-toerana goûter no miadrato ny rakitra, ara-dalàna izany. Fa manomboka amin'ny fotoana izay atao toky handraisako vatsim-pianarana ohatra, mbola tokony hiariary ratsy indray ny rakitra atao. Non. Ary indrindra rehefa handeha hiasa, mbola tokony ariary ratsy ve ny rakitra atao? Tsy tokony. Ary raha tia nanomboka niasa, fony hanana fizaran'asa, andao atao hoe 200 ariary ny karama raisiko. Dia avy eo no niraisiko ny mpiasa raikitra, niakatra ho 300 ariary ny karama raisiko. Ny ny rakitra nataoko fony niady vao fizarana mizatra asa, 200 ariary, sy izahay efa telo nahazo niasa, 300 ariary, mbola hitovy hitovy sa tsy hitovy? Azo atao tsara. Nareo moa efa manao an'izany daholo. Fa ny ataon'ny olona sasany tsy izany mihitsy. Fa ao an-tsainao dia efa tena voasoratra mihitsy rakitra égal adresse. Eo ny fanontaniana ny hoe tena tapahin'i Jesoa ve ny fitantanam-bolantsika mianakavy sa tsia? Fanontaniana tokony eritreretina raha hamarana azy aho, resaka fianarana ho an'ny ankizy. Tokony tapahin'i Jesoa koa ny fianaran'ny ankizy. Ohabolana toko fahatelo andininy fahadimy. Nareo izay namarana azy raha mbola afaka miverina aty aminareo amin'izay fotoana omen'ny Tompo an, afaka dimy taona. Ohabolana toko fahatelo andininy fahadimy. Ohabolana toko fahatelo andininy fahadimy. Hitanareo ve ilay namarana? Izay mahita dia miaraka mamaky amiko amin'ny anaran'i Jesoa manao hoe, Matokia an'i Jehovah amin'ny fonao rehetra, fa aza miankina amin'ny fahalalana. Tena zava-dehibe ny fahafahantsika mampianatra ny zanatsika raha manaraka. Tombontsoa lehibe ho antsika eto Antananarivo manokana ny fahafahantsika mampiana-janaka, ny fahafahanareo zanaka rehetra izany. Tena tombontsoa lehibe izany. Dia fanontaniana izay tsy maintsy atao dia izao manao hoe, Mbola tapahin'i Jesoa ve anefa ilay fianarana ataon'ny zanatsika sy ampanaovintsika ny zanatsika? Tena mbola tapahin'i Jesoa. Antenaiko ohatra iray nareo fotsiny aho hitarihako ny sainareo amin'izany. Angamba herintaona lasa izay, niantso ahy ny saran'ny tanora kristiana tao amin'ity fiangonana anankiray. Andao Pasitera mba hanofana any amin'ny sampan'ny tanora kristiana anay, any amin'ny STK anay. Henonareo tsara moa izany tenenako izany? STK anay. Tsy hanazava an'izany aho aloha. Dia eny mba, za tsy manana tomobila hoa fa alaivo an! Alainay aloha izy dia nalain'izy mivady aho. Izy mivady naka ahy eo dia nifoha ny STK. Niantso taty any an-dalana dia niresaka. Inona hoa no tena ilanareo an'ity famelabelarana ny tsorabato ity? Zao hozy izy manana olana mihitsy zay. Dia mba resaho tsara kely pasitera. Inona hoa ny olanareo? Zao hozy izy, ny hitan'i pasitera eo zao fa ny ankizy hozy ireo misy ankizy hatramin'ny 60 na 70 koa azo zao. Tsara be hoa zany. Ie, tsara io. Fa zao rehefa akaiky ny fanadinana, akaiky ny BEPC, akaiky ny bac, dia amin'ireo ankizy 60 tonga eo, 25 sisa no tonga mivory sy mianatra. Dia rehefa anontaniana manao hoe, fa aiza ny ankizy? Manao révision, manao révision. Dia za no miteny, hoy za aminareo, fa zao kosa no e, za dia milaza anareo, avelao ny ankizy hianatra, avelao ny ankizy hianatra. Tsy za izay nandany ny fahatanorako, ny 25 taona fahatanorako, laniko nandaniana teny teny Ankatso nampianarina teny amin'ny université, tsy za mpampianatry ny université mihitsy akory ity no nanao hoe tsy tokony hianatra, avelao izy hianatra. Ka tsy zany izy izy fa tsy azon'ny pasitera ny olana. Inona hoa ny olana? Alahady ange pasitera zany fivoriana izany e! Alahady izany fivoriana izany. Dia ilay ankizy tsy tonga miangona ny maraina, tsy tonga mivory ny hariva fa manao révision. Nareo moa tsisy manao an'izany mihitsy ny zanakareo. Fa dia mieritreritra ianao izany dia ahoana marina tokoa moa izany? Ahoana marina tokoa moa izany? Ahoana marina ny anjara toeran'ny fianarana sy ny anjara toeran'ny finoana? Fa Jesoa mandrakariva izany no tsy maintsy manefitra fa ny fianarana no tsy maintsy voalohany. Tsia, tsy izany ny fiainan'ny kristiana. Tsy izany ny fiainan'ny kristiana. Ary eo ny havana tsy maintsy tandremana tsara mihitsy. Teny amin'ny fiangonana misy anay dia teny Ambohitra dia miteny mihitsy ny zanakao ohatran'ny tsy takiny amiko raha teo maraina an! Misafo olona ray aman-dreny sady manao ie manao cours Andriamanitra ô! Ilay ray aman-dreny mihitsy no mampanao cours an'izany hoe lahady maraina. Nareo moa tsisy mampanao an'izany aty ary izay ny tombotsoanareo fa ny zavatra mampieritreritra izao hoe aiza marina ny anjara toeran'ny fianarana? Aiza marina ny anjara toeran'ny fianarana? Za moa izany dia nijoro vavolombelona tamin'ny tanora tao amin'ilay nanaovana ilay fanofanana nijoro izy a! Izaho olona adalam-pianarana raha ohatra ka izany izany. Za nianatra foana ary raha tena tiako sy nahafatifaty ahy fianarana. Tamin'ny fotoananay ny pre bac sy ny bac mbola zatra roa samy hafa mihitsy. Tena fanadinana koa lehibe mihitsy. Za zany mba Jesoa ô, alaiko indray mandeha io e. Dia eh dia nomen'ny Tompo toky aho eh ataovy. Dia nalako indray mandeha aho dia vitako indray mandeha ny pre bac sy ny bac. Za nianatra, tena tia nianatra mihitsy aho. Zao lazaiko tamin'ny tanora nitariha satria dadako tamin'ity tsy nisoavako. Zao aloha izy an, alahady io androany, rehefa alahady dia alahady, zaho tsy tapitra ny andro. Adita ny tokoa izany, avy any sekoly lahady aho dia mamonjy ny chorale tao amin'ny chorale Lanjomary tanàna dia avy eo mitarika ny extra-kely. Rehefa alahady dia alahady. Dia ohatrany dia ianah anie tsy rehefa misy devoir tsy vita mety ny alatsinainy dia ahoana? Dia zany hoe tsy olana izany, rehefa alahady dia alahady, tsy mikasika cahier mihitsy aho. Zao izy an, Tompo tsara fa mila toy fa dia mivavaka hatramin'ny fanampy aminy Jeso mbola tsy vita ny devoir na maty ao ka maty ara tsy vita zao hoe fohazy ara tsy mahay zay tsy nanana réveil tamin'izany fa rehefa tonga any amin'ny fianarana dia fohazy Jeso za mitantara raha tsy re mandeha raha tonga ny amin'ny dia fohazy Jesosy aman-tsara dia taisa Za zany afaka mivavaka tsara ny anjara finoako ny alahady ny tena vivavy tanteraka ny amin'ny finoako tonga ny alatsinainy maraina namita tsara ny metimotiko a dia tonga amin'ny fotoana iniako amin'ny enina miainga eto amin'ny mpianatra rehetra mahavita entimoty mankany am-pianarana za manana finoana zany izy ary raha ny zavatra any tsy nahasakana ahy tsy hahita ny fianarako taona iray ihany no nananako ny pré-bac sy ny bac za zany tsy manao terminal za no tsy dia mampahay ahy loatra Tsy miteny anah dia tonga dia mandeha teny Ankatso fa izany no namitako ny fianarako rehetra hatreny Ankatso aho mantsy ny ankizy ary izany no namitako ny fianarako nahafahako nanomboka nampianatra teny amin'ny oniversite fony vao 24 taona aho. Izany no izy. Ary izany zavatra izany dia lazaiko ny hoe tsy mila manompo fianarana isika, Jesoa ihany no tompony. Jesoa ihany no tompony. Izaho dia afaka mijoro vavolombelona. Fa raha marina ny fiarahantsika amin'i Jesoa, afaka mandamina ny fiainam-pianakaviantsika Jesoa ho an'ny mpianany. Afaka mandamina ny fiainam-bazahantsika Izy ho an'ny azy. Zavatra lehibe ilay antsoina tsy ahitana fa tsy hoe ity fianarantsika, ity fianarantsika, dia ny fianarana no goavana, dia Jesoa indray no mandefitra ao anatin'ny fiainan-tokantrano. Amin'izay fa nahazo famindram-po aho fa tsy tokony hanararaotra ny famindram-po nomenareo ahy. Dia misaotra ny Tompo aho fa nizara izany taminareo ry havana.